Miakatra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahasivy. Andriamatoa Mirado, mihevitra ny hanana ny fahamarinana tsy azo iadian-kevitra mantsy ianao dia mihambo tsy ho mila mpisolovava? Tsy ilaina koa izany e! Vitako ny mampibaradaka anao. Ka na nitazomana ahy tokoa aza ange ka mbola tsy mazava amiko hatramin'izao e! Tsy ianao aza ve no tokony hanazava amiko hoe inona no nataonao tao amin'iny trano iny? Nanavotra an'iny zaza hitanareo nisy nitazona an-keriny tao amin'ny lakaviko. Tsy efa izay moa no hitanao tany? Dia heverinao fa inona izany mantsy aho? Tamin'ny fomba ahoana moa no nahalalanao fa voatazona tao amin'io trano io Raissa? A? Raha tsy hoe ianao mihitsy angamba no naka an-keriny sy nitazona azy tao a! Hay tena i Raissa ilay zazavavy kely tao iny. Izany indray ve no anontanianao ry Mirajo a? Dia samy miniana amiko izany ianao fa tsy mahafantatra an'io trano io mihitsy? Ieny tompoko. Sahako ny mianiana fa tsy mbola tany amin'io trano io aho raha tsy tamin'iny hitanao iny. Tratra aho e! Tena marina ange izany e! Sarotra inoana izany Andriamatoa Mirajo a! Trano izay ary amin'ny 11 kilometatra miala ny renivohitra. Amin'io amin'ny 7000 ianao no tratranay tao. Tamin'ny fomba ahoana tokoa aloha no nahalalanao fa nankany aho e? Za zao no manadihady ry Mirajo fa tsy ianao a! Fa raha tianao ho fantatra moa dia efa elaela ihany aho no mahana taminao sy ny fihetsikao. Tamin'ny fomba ahoana moa no nahalalanao mialoha fa tsy ho hita sy hanaovana ombay mitady Raissa? Zao indray hita tao amin'ilay trano nitazomana azy ianao. Zany ve tsy efa mazava fa ianao no miafina ao ambadik'ilay saron-tava? Mampihorohoro sy mampitahotra amin'ny alalan'ilay marika. He, raha azoko tsara ange izany dia narahanao ahy e! Voalazanao! Ary efa andro vitsivitsy izay. Tena hoe za mihitsy ve no ahiahianareo e? Za aza ange hoa saika matin'io olona misaro-tavy io e! Zavatra noforoninao hamerezana anay daholo izany ry Mirajo a! Noforoniko ahoana ry Inspecteur a? Tsy ianao ihany moa no nitsidika anah tany amin'ny hopitaly nandritra ny fotoana nitsaboana anah tany? Azonao natao tsara ny nandratra ny tenanao sy nampian'ny manodidina fa nisy saika hamono ianao. Tadidio tsara anefa fa maranitra noho ianao ny aty a! Tsy manainga aminao amin'izany aho Inspecteur a! Tsy vao izao ange ny lainga nataonao Andriamatoa Mirajo e! Ary ananako porofo. Asehoy ary ny porofo anananao e! Mbola averiko aminao ihany fa tsy nanao ratsy aho ary tsy mahavita manao ratsy olona izany, indrindra fa zaza ohatrin'ireny. Manan-janaka kely ohatran'i Raissa koa ange aho Inspecteur e! Zao ary e! Lazao anah hoe an'iza ity badge hitanay tao amin'ilay trano rava ity? Namoaka badge mifono ao anaty sachet tokoa marina Inspecteur. Andre kiaky ô! To. To. Ee! Badge amin'ny anaranao ao amin'ny toerana fiasanao ity. Hitanay tao amin'ilay trano rava nitazomana an'i Raissa. Ary ny tena loza dia tsy Raissa irery no nampijaliana sy nampitondrana fahoriana tao amin'io trano io fa zaza amam-behivavy maro be. Anisan'izany ireto olona misary ireto. Oay! Sary Melanity. Dia ity indray an-dRamatoa Ranjahary. Dia ity an'ilay tovolahy kely miampy olona maro hafa. Gina tsy mahateny ianao e! Tsy misy idirako re izao tompoko ô! Mianiana aminao aho. Raha ny momba an'iny badge naseho anao anah iny indray a! Dia efa herinandro maro lasa no naverana azy iny. Dia efa nanaovako réclamation ary efa nosoloany. Tsy hoe very fa latsaka tao amin'io trano io dia tsy tsikaritrao mihitsy ny latsahany e! Loza inona re ty e! Tena tsy misy idirako ange hoa zao e! Mbola sahy mandà ihany ianao? Ie! Ty indray ary ny porofo manaraka. Mbola tao amin'ilay trano rava ihany koa no nahitana iny io. To, to. Ee, zarinao miaraka amin'ny zanako mianadahy. Fa inona no nataon'ity tany? Asa! Anjaranao no manome ny valin'izany aminay e! Hum, tena misy zavatra tsy normal kosa izao inspecteur a! Misy mitady hamandrika ahy. Mety nisy naka tao an-tranoko na tany am-piasana ireto zavatra ireto dia napetrany tao amin'io trano rava io. Iza indray moa izany no torotoroanao fa nametraka an'ireny tany ka? Tsy asanareo ve no mamantatra an'izany e? Aza miezaka mamilivily ny sain'ny mpanao fanadihadiana intsony ry Mirajo a! Tsory fotsiny hoe ianao no ao ambadik'ilay mpamono sy mpaka olona an-keriny misaron-tava. Tsy hitsotra ny zavatra tsy nataoko na rahoviana na rahoviana aho Inspecteur a! Na ny antony tokony hanaovako an'ireo zavatra tsy fampiseho masoandro rehetra iampanganao ireo aza tsy misy akory, raha tsy efa olona marary saina ko. Fa ianao tsy marary saina? Inona no tianao tongavana? Salama tsara za miresaka aminao zao. Tsy te hiteny ny antony mazava amiko moa ianao ka aleo za mihitsy miteny azy. Hum. Eny. Taratasy manamarina ny scène nataonao tany amin'ny psychiatre iray teto an-drenivohitra io. Ary inoako fa nafeninao tamin'ny mpampiasanao io lasanao io matoa nanaiky ny hampiasanao izy. Manaiky anao aho ka. Tsy misy takona izay tsy ho hita ry Mirajo a! Ary tsy misy marina tsy hiseho izany. Eny e. Tsy laviko fa efa nanatrika thérapie tokoa aho taorian'ny nahafatesan'ny reniko sy ny anabaviko tampoka noho ny lozam-piarakodia. Ary araka ny lazainao dia efa anisan'ny lasako izany. Tsy fahotana mihitsy ny tsy mampiseho an'izany fanta-bahoaka. Fahafatesana tampoka izay nampiova tanteraka ny fiainanao, saika nahalasa adala anao raha tsy voatsabo, ary antony iray nisarahan'i Viviane vadinao taminao. Tsy misy idiran'izany kosa ny sarahanay e! Hoy ianao! Mamelà ahy ianao hiantso ny mpisolovavako Inspecteur. Hum. Hum. Placé en garde à vue foana aloha ianao izany mandritra ny 24 ora manaraka. Ramatoa Viviane, vadin'i Mirado fahiny. Oh, firy taona teo tokoa moa izany no vadianareo? 12 taona tompoko. Roa taona nivadiana izay no niteraka an'i Nilaina zanakay lahimatoa. Ary telo taona taorian'izay no nahazoanay ny zanakay faharoa. Herintaona sy tapany mahery teo kosa izay no nisarahanay. Hum. Hono hoa, azonao lazaina amiko tokoa ve ny tena antony nampisaraka anareo? Raha ny taonan'ny zanakareo mantsy dia toa tena mbola kely a! Ao anatin'ny fotoana ilan'ny ray sy reny mihitsy. Eny e, marina ny teninao. Ary antony iray nampisalasala ahy ny hisaraka na tsia ihany koa. Saingy ho fitsinjovako ny zanako dia voatery niala izay. Hazavao tsara hoe. Hatramin'ny nahafaty ny reniny sy ilay hany anabaviny iray tam-po taminy dia dia lasa nanao dépression lalina i Mirajo. Indrisy, tsy nahasitrana ny feriny ny fisiako vadiny sy izy mianadahy zandriny teo anilany fa dia lona tao anaty famoizam-po hatrany izy. Nanjary kizitina tampoka sy tsy azo iresahana rehefa mihetsika ny androny. Na izy mianadahy aza mifarirotra mafy vao hoe hody eo indray dada. Lasa matahotra fadiranovana indray ry zareo. Tsapako lasa miara-mijaly amiko ireo zanako. Za aleoko ihany fa ny sombiny aiko no nahonena ahy loatra. Ka izay no tena nampisitahako an-drainy an'izy mianadahy. Natahotra koa sao heverin'izy mianadahy ho biby rombotra ny rainy no hiafarany. Dia tsy nampatahotra anao akory ve hoe vao mainka nampitsotraka ny alahelon'i Mirato izany fanapahan-kevitrao izany ka hampanaotao foana azy? Nandalo tao an-tsaiko tokoa izany saingy tsy tiako ho tsapany ihany koa fa mila mandray an-tanana ny fiainany izy raha te hiverina hiara-hitoetra aminay. Miratso mila fotoana handinihana ny tenany. Hozy moa za taminy hoe mety hiverina ihany aho raha miverina ho toy ilay Miratso nahalalako anao fahiny ianao. Tsotra sy be fitiavana ary azo ianteherana. Raha ny fahafantarako azy, efa niverina niaina sy niasa ohatran'ny olon-drehetra Miratso. Misy antony manokana ve tsy niverenanao taminy? Nisy fotoana tokoa nanontany momba ny fiarahanay izy saingy mety tsy amin'izany intsony angamba ny saiko. Efa zatra niaina tsy nisy azy aho. Sao kosa ary dia efa feno dilanina ny banky e? Mety ho izay tokoa angaha? Zotra mankany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanantontosa. Mbola hitohy.